Inona indray no azo ambara amin'ny Wendy Catalina? Ianareo aza angamba manontany tena hoe inona no mbola azo resahana indray koa amin'ilay vidéo mivoaka moa zany araky ny efa fantatrareo e, efa tsy mahafantatra le izy fa hoe inona ny zavatra azo ambara, inona ny lesona tokony raisina. De manahirana ihany le izy. Tamin'ny voalohany moa zany an, tamin'ny voalohany moa zany efa iarahan'ny mahafantatra hoe tsy maintsy solafaka amin'ny fiainana e. Eh, fiainana mba misy zavatra fahadisoana solafaka, de samy miteny daholo hoe force à toi, force à toi. De avy eo amizay tratra fanindroany le izy an, de eo amizay zany vao inona moa zany lasa kivy tanteraka zany ny olona e, lasa inona moa. Tonga de niova be le estime, le réaction le olo zany niova be mihitsy hoe efa tsy izy intsony zany. Fa ny zavatra tiako hazavaina fotsiny hoe fa maninona no mbola tratra indray fanindroana? Efa tratra voalohany zany a de samy niaiky hoe fahadisoana, tsy tokony hiverina intsony any, teo ary efa tsy zaka, fa maninona mbola niverina le izy an? De zao ny fanazavana amle izy, io a resaka fantasme io, fantasme sexuel a, satria raha dinihina amle fandehan-javatra ireny an, na misy miteny hoe ah video efa taloha iny, ah mety possible video taloha iny an, fa mety efa be dia be io video io ao aminazy ao an, na ho an'ny partenaire ohatr'izany an, hoe izy manaiky hanao hanaovana enregistrement le zavatra atao an, de tena marina psychologique io zavatra io, fantasme, fantasme ny olona ino moa zany, intimité zany an, de alaina vidéo an, de na ohatra zavatra ataony reny alaina vidéo an, de io le antsoina amy teny vahiny na tsy hoe fiteny vahiny moa zany fa psychologique hoe voyeurisme miampy exhibitionnisme, voyeurisme, exhibitionnisme, zay no amy terme amin'ny psychologie. Dikan'izany misy olona psychologiquement tsy marary an, hafa manko misy hoe manana fantasme, ohatrany hoe misy sasany fantasme tena ratsy be amy resaka sexuel, miaraka amin'olona maty le miala aina iny an, le tueur en série reny an, vonoiny le olona de izy miala aina iny anaovany zavatra ataony an, efa tsy izy mihitsy reny, na ohatran'ny pédophilie tsy izy tsony reny, fa ity an fantasme tsy heloka na déviation sexuelle, déviation moa zany tsy déviation filazana iny fa inona moa tsy tadidiko le terme fitiavana an'le izy, fa tsy aretina le izy fa zavatra inona moa zany désir normal. Misy zany ny olona ohatran'ny hoe anareo zany sasany miteny hoe ah nenahy zany tiako manao any anaty ala, na tiako hoe ino ambony a, na tiako hoe raha le sipa zany manao striptease aloha zay vao atomboka le izy a, sasany sadomasochiste, be dia be ny fantasme sexuel zany ny amin'ny olombelona, fa tsy voatery ho heloka le izy na fahotana le izy a, na adalàna hoe mitapy le olona hoe misy fahavoazana psychologiquement, ka iny zavatra io a ny anazy io fahitako anazy de zay le voyeurisme zay, hoe mahazo plaisir kokoa izy raha filmé, zany hoe raha misy olona mijery anazy na koa. Rehefa inona moa zany, fantany hoe enregistré io zavatra io a, de azony jerena rehefa avy eo, petraka inona moa zany amin'ny anina inconsciemment zany zavatra any, fa tsy hoe eritreretina hoe zao ny zavatra tiako a. De ohatrany koa le voyeurisme, le izy le hitan'ny olona manao an'le izy, misy olo hafa zany mijery anazy manao an'le izy a, zay no azahoany inona moa zany, plaisir, zay ny azahoany orgasme, exhibitionnisme. Misy ara moa zany de resaka fantasme io a, misy olona de tena hoe manakarama, ohatra hoe manakarama olona mihitsy izy a, hiaraka amy vadiny a, de izy mijery reny fantasme dolodolodolo reny, izy mijery de inona moa zany, le fijerevana iny nazahoany plaisir, fa izy tsy manao. De zavatra ohatry zany daholo zany famafao zany, voyeurisme, exhibitionnisme, de zay mahatonga anazy manao an'io. Ka ohatran'ny drogue any io, rehefa anao rehefa tratra na zavatra hoe mitady plaisir, zay ny azaonao plaisir, de tsy maintsy anao an'izay foana ianao, na de fantatrao ara fa hoe misy risque le izy, hoe mety mifuite le vidéo rehefa avy eo. Zay ngile izy e, reny olona mangalatra reny na olona mamono olona de anina reny a, fantany risque am'ireny a, fa c'est plus fort que hoe tsy maintsy ataony any le izy, satria zavatra tena c'est plus fort zay e. Ny instinct animal no guide an'le izy a, de le conscience anao zany a tsy afaka misaina ntsony anao hoe ahoana ny conséquence an'ity, na ohatra zany reny le hoe manao viol reny, na miaraka amin'ny inona moa zany, be de be ny zavatra mandalo a, zay tsy voafetra ny sainao zany, satria hoe mitratra tena mitapy mihitsy aiza hoe ohatra zao tena mitapy, tsy voatery mitapy, fa mihoatra ny conscience anao, mihoatra ny fanahinao a, ny pulsion sexuelle. Ka ninazy resaka voyeurisme sy exhibitionnisme zay ninazy a, de tsy zaka le izy fa de ataony ihany, na de fantany raha ny risque anatin'le izy. Be de be nge mandray risque amina ohatrany hoe manao anaty ala, mety misy matratra na ohatra zany, na any amboron-dranomasina matratra, fa le pulsion sexuelle ambony loatra, de tsy voatana le izy. De koa resaka ao mihitsy ny tena izy, resaka fanabeazana, resaka éducation. Ka nareo ve raha ohatran'ny ino moa zany, ray aman-drenareo fa ohatran'ny mamany Wendy Catalina igny, de aiza moa ny ankizy tsy anaonao foana? Ianao ve efa vavy lehibe, 40 taona ianao a, de mbola hiaraka amina bandy 18 taona, 25 taona, de miovaova impiry a, de zay ve ny image-nao en tant que mère hitan'ny ankizy a? De tena simba ny ankizy e, simba ny ankizy. Ka zay no hafatra tiako atao androany, hoe nareo ray aman-dreny a, mba moramora ihany a amin'ny fitondran-tena, fa rehefa ratsy fitondran-tena anareo a, de ny ankizy koa lasa mba manao fatana zany hoe ny zandriny izy moa Wendy Catalina e, efa manomboka mampisehoseho nono sy manao any, nahita any amin'ny TikTok any, hitako o zao ty sipa ty zany, de sipakely ty, mbola sipakely mihitsy, de efa manaonao fatana. Ka io le ray aman-dreny zany hoe ahoana ny maso, tsy haiko, manano tena angambany izy iny ainy hoe aiza ny sarabady, tsy haiko ny fandehany, fa en tout cas ianao ave vehivavy lehibe ohatra iny, de tsy mba nanatra reo, tsy mba modely zany ny fitondran-tenanao a, fa nanao fatana ianao, de fier ary ianao miaraka amy bandy kely 20 ans ohatra zany, nefa ianao olona 40 taona mahery. De ny ankizy koa tsy manana repère ntsony, satria ny tsisy ray aman-dreny manaratra rako zay ny fandehany io. De avy eo omenatsiny koa le bandy mienregistre an'le izy a, de avy eo de aparitaka sy ohatry zany a, fa iny ndray fa zavatra hafa iny. Fa ny zavatra tokony ino moa zany ataon'ny fitondram-panjakana angambany a, de tokony tsy avela hihira ntsony a, tsy iseho vahoaka ntsony a, ny olo ohatry ny Erkanda iza moa i Wendy Catalina reny e. Tsy mety le izy, satria inao hoe idole de jeune, idole de jeune ianao, karaha ohatra ny zavatra tsy manjary ataonao, de iny koa ny anaran'ny sasany, sady lasa banal le izy hoe normal. Tratra voalohany de tena tsy nampoina zao, de mba tratra koa faharoany, de normal, de imehezana fotsiny izy, de mime daholo ohatra, de ohatra hoe normal le zavatra, fa tsy normal mihitsy reny. Ka raha amiko a, tokony rarahana hoe tsy afaka ino moa zany, manao artiste ntsony ny olona rehefa tena simba tanteraka ny fitondran-tenany, rehefa tsy manaja an'le soatoavina izy a, de tokony tsy avela ntsony anao asana artiste ein, fa manjary manimba ny tanora le izy hoe zany foana ve ny iainanao. Zay le zavatra tiako tenenina androany, fa de tokony mba samy inona moa andray fepetra sy andray lesona amy zavatra ohatran'ireny, indrindra fa ny fanjakana tena efa mananao fatany mihitsy ny inona moa zany tanora am'izao fotoana zao, indrindraindrindra fa le artiste. Taloha hoe afaka manao zay tiany ataony na ninona zavatra ataony any ny adalàna any, fa raha olona star fantatry ny rehetrarehetra, idole ny ankizy, de tsy mety le izy, tsy mety le izy, tena manimba le izy. Mba kristianina ihany le gasy e, mba kristianina ihany le gasy, de vetaveta foana ve ny zavatra mitranga isan'andro isan'andro zany? Colonel, nareo mpiandry, nareo dikany mpiandry zany de zay miandry zay, nareo mba manam-pahefana, mba mpivavaka mafana fo, de avelanareo ohatry zao ve ny inona moa zany ny le firenena sy le ina moa izy tanora gasy e? Zay mahatonga ana manakina foana le fivavahana, satria tsisy efeny mihitsy le toriteny, tsisy efeny mihitsy le katesizy, de tokony anovo misy zavatra tsy mety ao zany. Na nareo eveka rehetrarehetra reo e, nareo eveka rehetrarehetra reo, atao ina FFKM, nareo feno raha ny tanàna iny, ohatrany ina moa zany anao bizina fotsiny sy aka vola sy aka toerana fotsiny, fa tsisy mihitsy na rôle na éducation ataonareo, tsisy rôle na éducation mihitsy nareo. Mieritreritra hoe any amin'ny tany silamo de isy zavatra ohatran'ireo Madagasikara io, bordel lava isan'andro, tsisy limitiny, tsisy indrindra tanora, fa de drogue, de vetaveta, de zany foana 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 mitranga. Tsisy zany amin'ny pays silamo, tsisy koa zany any amin'ny indo ohatran'ny karanareo, tsisy koa zany any amin'ny judaïste, fa any amin'ny christianisme any no tena baranahana bordel io sura daholo.